Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Couche, slippers, manolotra anao Logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafiziny ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarbifa efatra amby folo ny volana marsa miarabana rehetra manaraka ny Logité tonga soa ato anatin'ny Logité amin'ny ity alina ity ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Nigadina teto Madagasikara androany maraina ny filoha indiana Ramnath Kovind ifantoka bebe kokoa amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny diany eto amintsika. Noraisiny ny vadin'ny filoham-pirenena voangy Rajaonarimampiana ny vadin'ny filoha indiana ary nisy ny fitsidiana ny toeram-piofanana ho an'ny vehivavy. Any amin'ny 700 kilometatra avaratra Tsinanana Antalany no misy ila rivo-doza amin'izao fotoana izao. Nakatona indray nanomboka ny volana febroary teo ny orinasa Bitco ao Mahajanga natsahatra amin'ny asany avokoa ireo mpiasa rehetra. Any ivelany nindaosy ny fahafatesana teo fa 7 taona ny Stephen Hawking ilay astrophysicien britannique. Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa ho an'ity androany ity itsara farany no iaraka amintsika iresaka ny portrait ihany koa isika ny vaovao hafakely sy ny hoy ianao tapany voalohany hitondranay Sirina Andriamalala ireo vaovao maro samihafa. Arak'izay voalaza izay dia ny gadona teny amin'ny seranam-piaramanina teny Ivato ny filoha indiana Ramnath Kovind mivady. Samba ny Madagasikara no nandray fitsidiana mpanjakana nataon'ny filoham-pirenena tao Inde nafana ny fandraisana ny délégation teny Ivato ary tonga nitsena azy ireo ny prime ministre sy ny ministre ny raharaham-bahiny. Ankoatra ny filoha indiana mivady dia nanatevina ireo délégation indiana ihany koa ny ministre ny fahasalamana ny parlementaire tompona andraikitra ambony sy mpandraraha avy ao Inde aharitra 2 andro ny fandalovan'ireo délégation ireo eto Madagasikara ary fenofeno ny fandaharam-potoanany. Isan'ireo ny fitsidiana toerana maromaro tahaka ny université Antananarivo. Ho an'ity androany ity dia noraisiny filoham-pirenena Rajaonarimampiana teny Iavoloha ny filoha indiana mialohany nitokanan'izy ireo ny centre de géo-informatique appliquée au développement rural teny Nansana. Tao anatin'izay fitsidiana sy fandraisana azy teny Iavoloha izy ihany koa no nanehoana fa isan'ny fantoka betsaka amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny fiara-miasan'ny Inde sy Madagasikara manomboka izao. Nahazo fanampiana 7.7 tapitrisa $, avy amin'ny fanjakana indiana ny fanjakana malagasy anamafisana izay fampiroboroboana ny sehatra ny fambolena izay. Fifanaova-tso ny mpiara-miasa rososina ihany koa ankoatra izay no totosa iomaran'io teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Taratry ny vanim-potoana vaovaon'ny fiara-miasa izay mifototra amin'ny fifampitokisana, firalahiana sy fanajana ny fiandrianan'ny firenena indiana sy malagasy ireo rehetra ireo ho ny filoham-pirenena Rajaonarimampiana nandritra izany. Efa antaonany maro no nisy fifamatorana ara-tantara sy ara-piralahiana teo Madagasikara sy Inde. Manamafy ny fitohizan'ny fifandraisana matotra eo amin'ny firenena rotonta ny fitsidiam-panjakan'ny filoha indiana Ramnath Kovind eto amintsika amin'izao fotoana. Sehatra sa maromaro no hiara-miasa manomboka izao.
isan'ny lehibe indrindra amin'ireo ny fanandratana ny tontolo ny fambolena. Mitondra anjara birikiny amin'ny alalan'ny fampindramam-bola 7.7 tapitrisa dolara ho an'ny Madagasikara i Inde. Ho azy ireo teboka fototra ho an'ny fampandrosoana ny tontolo ny fambolena sy ny fahaiza mitrandraka ireo fitaovana natokana amin'izany. Nampiseho ny firahalahiana tamin'ny Inde hatrany Madagasikara, hitantaratra izany tamin'ny alalan'ny fanefena ny fifandraisana ara-toekarena sy ara-tsosialy. Ezaka maro no efa vitan'ny Madagasikara amin'ny sehatra isan-karazany, isan'ny fanalahidy mitondra amin'ny fampandrosoana ny fifehezana ny tontolon'ny fambolena. Tsy raviravin-tanana izahay amin'ireo teboka azo hifanampiana. Ankoatr'izay anefa, tsy ho atao ambanin-javatra ihany koa ny fifandraisana ara-koltorary, ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fampianarana, fahasalamana, ny fandrarana sy ny maro hafa. We are offering a line of credit of $80.7 million. Ny raha ny firenena roa tany nomeloina ny asa fampiroroana na inona mety hoendrina. Fomba fijery ny toviana ihany koa ny tokony hitazonana hatrany ny filaminana. Nanaprovizany raha teo ny marimaritra iraisana ny fanekeny Inde sy Madagasikara tamin'ny alalan'ny fifanaovan-tsony. Nifantoka tamin'ny sehatry ny fiarovana ny fifanarahana voalohany, fiara-miasa amin'ny fanatsarana ny sampandraraham-feny abakabaka kosa ny faharoa, mariky ny vanim-potoana vaovao iaraha-miasa ireo rehetra ireo, hoy ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina. Tout ceci rentre dans le renforcement d'une nouvelle ère de coopération. Taratry ny vanim-potoana vaovao ny fiara-miasa izay mifototra amin'ny fifampitokisana, firahalahiana sy fananjana ny fiandranam-pirenena indiana sy malagasy ireo rehetra ireo. Isaorany Inde amin'ny fanohanana, fanirenay ny tohizan'ny fiara-miasa. Resy lahatra i Madagasikara fa ananan'ny Inde ny traikefa, ananany fahaiza-manao izay azony zaraina ihany koa ary ananany fahalalana azony atolotra n'ireo paikady ho an'ny Madagasikara. Nous sommes convaincus que l'Inde a de l'expérience à partager. Nous sommes convaincus que l'Inde a aussi des connaissances sur le plan scientifique à apporter à ce pays. Efa lasa lavitra i Inde amin'ny traikefa sy fahaizana amin'ny fampiroboroboana sy atrarabaritra hoy ny filoha Rajaonarimampianina. Mitaky fampitombon'ireo fampiasam-bola eto Madagasikara sy fampietsehana ny sehatra tsy miankina ny fanatrarana izany. Nantitra terin'ny filoha indiana Andriamatoa Ramnath Kovind kosa nandritra ny fandraisam-pitenenana fa vonina hatrany i Inde tiara-dalana Madagasikara amin'ny ezaka ataony amin'ny fampandrosoana. Nanamarika ny fitsidiam-panjakana nataon'ny filoha indiana ny nampisaloran'ny filoham-pirenena azy ny laharam-boninahitra Grand Croix de l'Ordre National Malagasy sy finiavana hitondra ny fahaiza-manaon'ny Inde amin'ny fanatrarana ny viana maharitra apetraky i Madagasikara eo amin'ny fampandrosoana. Ankoatra izay fiaonana samihafa izay dia nisy ihany koa ny fiaonan'ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina tamin'ny vadin'ny filoham-pirenena indiana. Nisy ny fitsidiana ny toeram-piofanana ho an'ny vehivavy teny Tsimbazaza ka nanoloran'ny vadin'ny filoha indiana vola mitety 2.3 tapitrisa ariary ho an'ny ivitoerana. Nanantanteraka fitsidiana ny toeram-pampihofanana ho an'ny vehivavy teny Tsimbazaza androany ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina niaraka tamin'ny délégationna indiana notarin'ny vadin'ny filoha indiana Savita Kovind. Nambaran'ny vadin'ny filoha indiana fa zava-dehibe ny asa fampiroboroboana ny fahaiza-manao ny vehivavy toy izao. Noho izany indrindra nanolotra vola mitetina 2.3 tapitrisa ariary izy ho fanampiana amin'ny fampandehanan-draharaha eto anivon'ity ivitoerana ity. Filoha-pirenena izao izy dia manome fandraisana anjara hono izy ana ampiroboroboana an'ity ivitoerana ity dia manome vola izy zany ho mariky izany fandraisana anjara zany 2.3 tapitrisa 32 millions
32 millions d'ariary no volameny zany anatsarana ny asantsika eto. Efatra ny lalam-piofanana ratovin'ireo mpianatra eto, ny zaitra, ny nahandro, ny fikarakarana ary ny fanaingona zaridaina. Nandritry ny fitsidiana, nisy ny fijereny ny asa vitan'ireo mpianatra 200 mandrato fahalalana eto. Marihana fa ny volana janoary 2012 no nanokanana ny toerana mba hanampiana ireo vehivavy eo amin'ny fivelarany. Nisy ihany koa mankoatr'izay ny fitokanana fotodrafitrasa hafa mahakasika ny tontolon'ny fambolena mampiasa ny teknôlôjia avolenta io arivo io izay no nataon'ny filoham-pirenena Mirala ao arahantsika ihany ny fanadihadiana mahakasika an'izay rehefa vonona ny sary. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa aloha dia nitondra ny fanehoan-keviny mikasika ny fanambarana izay nataona solombavam-bahoaka tamin'ny mpanao gazety androany ny holafitry ny mpanao gazety. Nambara tao anatin'izany fa tokony hanao fialatsiny ampahabemaso ity olom-panjakana ity tamin'ny vava izay navoakany nanao ny fanadihadiana Jerry Edouard teo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Manazava ny fanambarana fa ny mpanao gazety tonga teny Tsimbazaza dia tsy tafiditra tao anaty efitra fivoriana raha tsy nisy nampandroso fa tsy nanao amboletra niditra ny lapam-panjakana akory izy ireo. Ny teny nataon'ny solombavam-bahoaka voafidy tao Isandra Rabetafika Robertine no nitarika ny hatezeran'ireo mpanao gazety nambarany fa sembotry ny fofokelika sy ny hafanana ny tenany noho ny hamaroan'ny olona. Ireo mpanao gazety anefa no teo nandritra io fotoana io. Tsy ekena ny fanohitohinana ny mpanao gazety manao ny asany na amin'ny endrika inona izany na inona koa mangataka fialantsiny ampahabemaso ataony eo anivon'ny anteny miram-pirenena no ny teny feno fanambaniana natao tamin'ny mpanao gazety. Manentana ny rehetra mba haka ny andraiky ny mifanintsy amin'izy ataony avy mba tsy hiverena ny hetsika toy ireny intsony ny olafitra. Itsankilany tsy mbola naharenesam-peo ary tsy tazana teny amin'ny lapan'ny anteny miram-pirenena ny solombavam-bahoaka Rabetafika Robertine androany. Izay ny mahakasika an'iny hiato vetivety isika aloha ato anatin'ireto dokam-barotra fohy ireto ary dia mitoy ihany ny vaovao aorian'izay mahakasika indrindra ny toetry ny andro misy ihany koa mahakasika ny fifamoivoizana ary noresantsika teo ny vaovao hafa mahakasika ny fitsidia ny filoham-pirenena indiana eto amintsika. Mahakasika ny vaovao ao anatin'ny tapany voalohany logité hatrany isika amin'izao fotoana izao ary dia iresaka ny rivodoza ilay ho rivodoza satria mbola tsy rivodoza izy amin'izao fotoana izao. Any amin'ny 400 kilometatra avaratra Tsinanana Antalana misy ilay rivodoza amin'izao fotoana izao dia mahazo hery tsikelikely izy io. Rampitso alakamisy no omena anarana io rivodoza io raha toka amin'ny zoma ho avy izao izy vao vinavinaina hiditra an-tanety. Mitatra ny vaovao Pierdina Razafindriamanana sy Zo Randriatsalama. Mikisaka miadana 13 kilometatra isan'ora eo ilay rivodoza any avaratra Tsinanana Antala. Vinavinaina hiditra an-tanety ao amin'ny distrika Nantala. Andala ho mandry tsara, maro antsetra ary voaka an-dranomasina amin'ny sabotsy alina na alahady ho avy izao io rivodoza io. Voatratrany izy dia lasa perturbation tropicale. Izany hoe ny toerana misy azy amin'izao fotoana dia any amin'ny 700 kilometatra est nord-est ny Antala ihany. Vinavinaina zany izy io ahazo anarana rahampitso maraina. Fanairana maitso avy hatrany ho an'ny mponina any amin'ireto faritra ireto, Sava, Diana, Aloatra Mangoro, Analanjorofo, Boeny, Betsiboka ary Analamanga. Mandeha ny fanentanana amin'ireo faritra ireo. Momba ny fepetra tokony raisina anatin'ny loko maitso. Ny rotsakorana zany dia manomboka ny lakamisy dia efa misy fiatraikany ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny zany ho betsaka ny orana manomboka ny lakamisy dia efa misy fiatraikany zay. Dia noho izany zany ny mpanjono amin'iny faritra morontsiraka Tsinanana rehetra iny zany dia efa iangaviana sady sy andrika manomboka ny androany zany dia efa ampitandrema. Marina fa mahazo anarana ny rivodoza iray rehefa mihoatra ny 13 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny. Tsara hatrany ny mampafantatra fa mbola ao anatin'ny vanim-potoana fiforoana ny rivodoza isika amin'izao fotoana izao. Mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana dia mitoy hatrany ny fikarohana an'ireo jolahy nanafika tany Ambohimiera ifanadiana ny alahady 12 Martsa teo.
Ny iray tamin'ireo efa adany tratra tao amin'ny distrika Ambohimasoa ny ampitso ny hoandrio raha ny vaovao ray farany. Izy izay ny afo natao amin'ny ala miketroka tratra teny amin'ny Basikalakinikov iray nisy bala 320. Mbola mitohy kosa ny savaala ataon'ireo zandary. Raha tsy hivina ny alahady teo no nikasany andravamantolo ny tanànany Ambomiera ireo jolahy nandeha anjato ny robo basy ireo nodoran'izy ireo tamin'izany ny iray apatelo ny tranony ponina. Fa izy kosa ny hetsika iray ho karakarain'ny vondrona sindikaly sy ny vondrony orinasa maromaro manoloana ny zavamisy sy ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena. Hetsika fanairana ilazan'izy ireo fa tokony hatsatra ny herisetra amin'ny endrin-drehetra eto amintsika. Manainga ny rehetra kosa araka izany izy ireo mba hampaneno klaxon, kiririko, laklosy raha pitsy fa 20 ny volana martsa. Mamintina amintsika ny vaovao, Pierdina Razafindramanina sy Zo Randriatsalama. Aok'izay ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fakanan-keriny io no lohahevitra nentin'ireo firaisamonim-pirenena, vondrona sindikaly, vondrony orinasa maromaro manoloana ny zavamisy eto amin'ny firenena. Manainga ny rehetra arak'izany izy ireo mba hampaneno ny klaxon, kiririoka ary laklosy raha ampitso 12 martsa. Raha oviana ilay izy no atao. Raha ampitso 12 martsa 2024 amin'ny firy amin'ny 12 ora atoandro ka hatramin'ny 12 ora sy 10 minitra. Izany hoe 10 minitra ihany ny faharetany. Dia ny orinasa ihany koa dia manana ny fomba fihetsika ihany koa anehoany an'izay. Dia ao ny fivoahan'ny mpiasa aloha rehefa tonga io ora io ary ny fampanenoany sirenina ihany koa. Entanina amin'izany ny malagasy rehetra izay mahatsapa-tena fa efa leo amin'ny tsy fandriam-pahalemana na aiza ny toerana misy anao ankoatra ny akaiky ny hopitaly. Ny antony anaovanay ny hetsika raha-pitsy zany dia fampisehoana ho fanomezan-tanana ny tompon'andraikitra. Fa misy ny vahaolana azo atao amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana io raha toa ka tena miara-misalahy ny mpitondra sy ny fokon'olona ny fotony, indrindra fa ohatranay avy any ambanivohitra any zao dia tena mianaka mihitsy ny asan-dahalo indrindra tato anatin'ny herinandro izay tamin'ny faritra Bongolava sy Melaka iny. Vokatra andrasana amin'ity hetsika ity ny fifanan-kalozan-kevitra eo amin'ny samy mpikatroka amin'ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Mety hamafy kokoa ny hetsika raha toa ka tsy misy fandraisana andraikitra ireo tompon'andraikitra ho hiatran'izy ireo. Entanina mihitsy moa ny anafanganana azy atao lahara-pahamehana, mihoatra ny lahara-pahamehana satria tena mafy dia mafy ny vokatra izany tsy fandriam-pahalemana zany. Tsy ho antsika malagasy ihany fa na ho an'ireo vahiny miara-monina amintsika na ny mandalo eto Madagasikara ihany koa. Eo amin'ny lafiny politika indray kosa mahakasika ny volavolan-dalàna, mahakasika indrindra ny fifidianana izay eny amin'ny anteny mihira amin'izao fotoana izao. Niarana noho ny heviny momba ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka sy fifidianana filoham-pirenena ny fiarahamonim-pirenena androany mitatra ny vaovao Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Niarana aneo ny heviny mikasika ny volavolan-dalàna eo amin'ny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena ary ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ireo fiarahamonim-pirenena androany. Anisan'ireo teny Tsimbazaza ny fiarahamonim-pirenena Tafita sy Roy izay nitondra ny teniny tao amin'ny lapa. Anjarantsika rehetra izay manana tombontsoa amin'ny totosan-tsaka sy andavana raha fifidianana ny mandray andraikitra mba hisiny fahaleovantenany seny fa indrindra mba hisiny kalitao miainga avy amin'ny fotony ary ny fotony tompoko no miantoka ny kalitao. Ny ahazoana lalàna izay tena ary fomba miompana amin'ny lalàna fototra ny mba ahazoana lalàna mikendry ny lafatra iken'ny rehetra ary mitondra fitoniana maharitra eto amin'ny firenena no tena tanjona ka namafiorina ny ady hevitra rehetra. Mba hanana tena fifidianana amin'ny tombontsika ary vokatrin'ireo fandesen-dahatra mandatsahany olona vato zany izay siomy olona manatsa-bato amin'ny tena fahafantarana programana asa ny politika sy ny mpitondra firenena izay ho zava-dehibe tokony tandrovana amin'io fanalalahana sy na an'io fotoana anafahana manao ny
fampelezan-kevitra io zany a tena tianay a indrendaka. Ny alakamisy zoma izao no iroso amin'ny asambomiery ireo solom-bavam-bahoaka fotoana izay tsy azo hatrehiny daholobe. Azo atao zany mieritreritra fa raha ohatra ka manodidina zay mahakasika an'iny fa ho an'ny mahajanga indraiky kosa sika. Nakatona indray nanomboka ny volana febroary teo ny orinasa Bidco ao Mahajanga natsatra amin'ny asany avokoa ireo mpiasa rehetra. Ny tompona ndraiky mpanjakana tao an-tanàna mihitsy no nidina tany an-toerana nanakatona ny varavarana ary tsy nisy ny fampilazana mialoha tsy fahatombanana ara-taratasy hatreto no fantatra fa mampifandrirotra ny rodota. Fanadidiny. Niaran'ny Antonjay indray ny orinasa Bidco eto Mahajanga nanomboka ny volana febroary teo nato tamin'ny asa tanteraka avokoa ireo mpiasa rehetra tao amin'izy ireo. Ny prefeny Mahajanga mihitsy raha nambaran'ireo mpiasa no tonga tao ampare mahitsy toerana misy ny orinasa niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ministera ny industrie eto Mahajanga nanakatom-baravarana sy nitondra ny fanalahidin'ny orinasa nody. Nampiatso-panao gazety mihitsy zay androany satria dia tamin'ny faraparana volana février iny tonga tany amin'ny ampare mahitsy tany amin'ny orinasa Bidco ny préfet sy avy amin'ny solitena ministère ny industrie nanakatona tampoka ny orinasa izay tsy misy fanazavana tsisy taratasy voarainay akory dia noentiny zareo hatramin'ny lakle tamin'izay fotoana izay noho izany dia mikatona indray zany izao ny orinasa Bidco be da be ireo mpiasa rehetrarehetra tao aminay fa mijanona tsy miasa intsony very asa indray na ny karaman'ny ankizy rehetra mpiasa ary androany izay vao payen'ny société après any fitakina izay efa enjaenjana nataon'ny mpiasa. Tsy fantatra mazavatra eto ny antony eny fa na dia taratasy fampilazana aza tsy nisy hoy ireo mpiasa trany. Tsy fantatry ny mazava mihitsy satria tsisy fanazavana ty aminay fa dia tonga tampoka ry zareo nanontany ary zay hoe aiza ny taratasy fanakatomana dia hoe le taloha ihany nefa ny raha le taloha ny antony efa navorain le licence zay satria izay aloha nitadiavin'ny zareo taloha. Après an'izay koa nisy teo amin'ilay olana fampiasana groupe efa nazahoana déclaration le fampiasana groupe dia efa sokatra izay dia amin'izao nefa ny hoe izay ihany ny amin'ny fanakatonana dia mangataka izay hoe mba hisokatra ny orinasa mba ny fanazavana ihany koa ny fanjakana hoe inona ilay tena antony nanakatomana dia ny olona be da be mivery asa dia mangataka izay mba hiverina hisokatra dia hiverina hiasa daholo ny olona izany. Olona izay mpiasa tao na olona hafa izay mitady asa fa manome asa ho an'ny olona indrindra eto Mahajanga société io. Raha tsy ahivony tsy vavoalohany no nisy ny fanakatonana ity orinasa mpanodina menaka eto Mahajanga ity fa efa matidi-piseho. Olana ara-taratasy ny fototra tany am-boalohany taty aoriana nosokafana fatao hoe efa nahazo fankatoavana. Avy eo no idina indray fa tsy nahafen'ny fepety amin'ny faraparitahana ny vokatra eny amin'ny tsena. Raha atao ny jery todika dia olana azo vahana tsara ity olana misy eo amin'ny orinasa ity. Saingy inina takonana ny ao ambadika rehetra izay lasa sakana ho amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Mo etsakilan'izay ireo mpiasa madinika sy ny fianakaviany no mizaka ny vokany amin'ny fifandroritana ny ireo mpandraharaha sy ireo tompona ndraiky mpanjakana mahefa. Iverenantsika kely ny fitsidian'ny filohan'ny pirenena indiana eto amintsika io arivo io araka ny efa namarata amintsika teo dia nisy ny fitokanana foto-drafitrasa izay mifantoka amin'ny tontolo fambolena ambanivohitra. Ivitoerana hitetsina ny sana izay ampiasana ireo teknôlôjia avo lenta toy ny satelita ahafahana mijery ireo lesoka sy anatsarana ny fambolena. Niaraka nitokana izany ivitoerana izany ny filoham-pirenena indiana sy ny filoham-pirenena malagasy. Isan'ny efa fanamafisana fiara-miasa izany hoy ny filoha indiana nanatrika izany Miramerdjatov sy Dolpha Rakotoniana. Isan'ny olana goavana amin'ny fambolena eto Madagasikara tsy fahafantaran'ireo tantsaha mialoha ny toetany manoloana ny efa fiovavan'ny toetrandro eto amintsika. Mety hitarika amin'ny fiainan'ny vokatra nefa izany tsy fahafantarana ny toetany izany. Manomboka izao anefa dia iova izany satria eto amin'ity ivitoerana ity dia natao akana ireo sary amin'ny zana-bolana. Ireo sary ireo avy eo no ahafahana mijery ny fivoarana eo amin'ny fiovavana misy amin'ny zavaboary na vola izany na toetry ny tany. Ary koa zany anarahantsika ny vokatra
fambolena ohatra satria amin'ny alalan'izay sary amin'ny zanabolan'izay a no ahafahantsika mandrefy ohatra hoe amin'ny tanimbary anankiray hoe tokotokony amin'ny fijerenan'le fanirian'ny vary fotsiny dia azahoana maminavina hoe tokotokony 4 tonnes isaky ny hektara ny vokatra mety hiakatra amin'ity tanimboly ity na amin'ity tanimbary ity. Ny fanjakana indiana no miara-miasa tamin'ny Madagasikara tamin'ny fananganana ity ivitoerana ity. Mitetina $3 miliara ny vola nomen'ny firenena indiana antsika malagasy, vola tsy averina intsony. Namafisy ny filoham-pirenena indiana androany fa tetika saiza entiny izy ireo anampina ny Madagasikara ity ivitoerana ity, ary teto no anomboana izany amin'ireo firenena afrikana miisa 5 vinavinain'izy ireo iarahana miasa. Fanamafisana ny fiara-miasan'ny firenena roa tonta ny fisiany izao foto-drafitrasa izao tsapanay fa andry ankina ny fampandrosoan'ny Madagasikara ny tontolo fambolena toy izany koa ny any amin'ny firenenay any Inde ka antony anohananay anareo. Nateriny filoham-pirenena malagasy ihany koa fa fanohitra iray ho amin'ny fampandrosoana tokoa raha ny eto Madagasikara ny tontolon'ny fambolena ary nambarany fa mbola manamafy zavatra telo lehibe ny fisiany ity ivitoerana ity. En premier lieu, l'excellence de la relation entre nos deux pays. Voalohany ny fiara-miasan'ny firenena roa tonta, faharoa finiavan'ny fanjakana malagasy hampandrosoana ny tontolon'ny fambolena, ary fahatelo ny ahafahan'ireo teknisiana malagasy misitraka vokatra marina amin'ny fampiasana ny teknolojia avolenta. La reconnaissance de la capacité des techniciens malagasy à maîtriser une technologie de pointe. Nanafatra ireo mpiasan'ny misery fambolena ihany koa ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina tamin'ity androany ity hitandro ireo fitaovana vaovao ireo. Ko dia mahaiza miaro zany fitaovana sarobidy izany zay ekinan'ny fampandrosoanany eny ambanivohitra. Notikanana androany ary efa miasa avy hatrany ity ivitoerana ity ary ifandrombona ny mpiasa malagasy sy ireo teknisiana indiana aloha aty am-boalohany. Ny vokatra azo avy amin'ireo satelita ireo kosa dia izy teknisiana hitatitra eran'ireo faritra sy distrika eto Madagasikara mba ahafahan'ireo tantsaha misitraka izany. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany 5 taona no nomen'ny mpitsabo azy tamin'izany fotoana izany naharitra 7 taona kosa nefa i Stephen Hawking. Nindosy ny fahafatesana teo amin'ny faha-7 taonany i Stephen Hawking ilay lehilahy voasokajy ho isan'ny lalitsaina indrindra maneran-tany natao azy tsy fahatomobana ny vatany. Nodimandry i Stephen Hawking, astrophysicien britannique. Teo amin'ny faha-7 taonany izy no izao nindosy ny fahafatesana izao rehefa nolazon'ny aretina Charcot na aretin'ny any amin'ny atidoto ao anatin'ny 15 taona. Ny aretina izay nahatonga azy alemy tanteraka ary tsy nisaraka tamin'ny fauteuil. Tsy afanteny ihany koa izy nandritra izany fotoana izany fa ity fitaovana manokana ity no ahafahana mahafantatra ny lazainy. Niotra ny vinavina ny fotoana nahavelomany satria amin'ny ankapobeny taona vitsy ihany no ahafahan'ny olona tahaka azy miaina. Ankoatra ny kilema nahazo azy, nampalaza ny Stephen Hawking maneran-tany ihany koa ny fahaizany no sokajiana ho isan'ireo olona lalitsaina indrindra izy nifantoka tamin'ny fiforonan'izao tontolo izao sy ny fiodiny ny fikarohana ny tanterahiny. Manoloana izany, nifanesi ny teny fampiononana ho azy teny amin'ny tambazotra sosialy. Izay ny vaovao maro samihafa nentina tamintsika, ireto indray kosa ny lohateny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Fomba fanalana fofona amin'ny vatana no nanontaniana ireo olona ao anatin'ny Hoy-anao. Ny tantaram-piainan'ny Ramora Favori sy ny mampiavaka azy indray no entina amintsika ao anatin'ny portrait. Mpianatra Rozandary safotra nandritry ny lahatenin'ny Prime Ministre Justin Trudeau no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny rijatahina sy tsara fara ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Mito ny logité tapany faharoa indray zany sika manomboka eto ary dia miaraka amin'ny tsara fara. Manao ny ianao? Salama rijatahina, salama tompoko.
ary dia iresaka zavatra maromaro sika fa zaho aloha ny miteniteny foana ie manoloana le fahatongavan'ny flo indiana dia resaka manodidididina andro zareo indiana tsika zay mpiaramonina amitsika mpiray-tany lasako amitsika ery ihany koa ny rehefa miteny hoe indiana tsika menakavy dia tonga dia ozy tsika hoe karana dia rehefa mahita Sri Lanka nefa tsika dia ataontsika hoe karana mahita pakistani tsika dia ataontsika arabo ataontsika karana hatramin'ny egyptiana zany hoe rehefa nay le olona fa boribory satroka rebareba ny lambany slamo finoany varotra no ataony dia tonga dia sokajitsika hoe karana ka zay mihitsy ve le karana nametrahantsika azy hatramin'ny voalohany fa ny tena marina aloha dia zao hoe ny indiana no betsaka indrindra amin'ireo karana lazaintsika ireo ary ny indiana no tena miparitaka manerana ny Madagasikara rehefa tonga teto Madagasikara zareo dia ny akapobeny zareo ataky faritra ndrefana manomboka ny Diego ka amin'ny faritra Tuliara iny hatrany Tsimoany iny ny tena napavantana andry zareo indiana fa ny sinoa ndraiky io sa no havanana mipetraka taty amin'ny faritra Tsinanana iny manomboka ny misava iny tamatavy sy ny karazana zany dia be dia be ny zavatra nentin'ireo indianireo taty amintsika satria tadidio fa efa anjato taonany maro no tonga teto zareo indiana zavatra nentin'ny indiana teto zao ohatra dia ny kolotsaina raha mandinika tsika rehefa mahita karana mandia ao anaty film karan'ireny dia ny karana sy ny malagasy rery no mampandia tanana le manao salama zao reny manao ratsy tanana ozy tsika tsy fantatra hoe avy ety amin'ny karana ve reny zavatra reny avy aty amin'ny salama indiana sary zareo nangalatahaka tsika ny sarety ihany koa zay hita eto amin'ny faritanina Tananarivo le hazo be mavesatra be le kridiarana misy vy le tanamasoandro ngezabe iny tena sarety karana ireny sarety indiana tiako tenenina eto zany akoatran'izay dia ny vehivavy mitafy lamba hitatsika teo zao ny vadiny filoam-pirenena indiana fa mitafy lamba izy ary ny fomba fitafiny lamba fotsiny mitady hitovitovy amin'ny fitafin'ny lehilahy malagasy lamba le milatsaka veto dia misy lamba mivadika makaty fa efa lamba aloha reny ary ny fahaefatra farany dia ny anarana zay reo tsara fa ny filoha indiana misy hoe raha ny anarana any Maurice misy an'le rangolam saky misy raha dolidolo eto misy teratany karana anankiray mpanefefebe zay manomboka amin'ny raha koa ny anarana dia zany zavatra rehetra zany efa ifamatorany le firenena anankiroa na zany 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 nefa efa amanjato taonana izy ako no efa tafiditra teto ry zareo fa tsy mety mihitsy tena tafatsofoka isika mihitsy ny tena tsy dia tena mandray roatra andro zareo na dia miparitaka era Madagasikara azy izy rehefa tonga eto amin'ny tany anankiray dia zao tsy mifidy tany an'irena-pangady izy fa miparitaka izy menakavy dia ny sasany hitanao any Besalampy ny sasany hitanao any Batiboiny ny sasany hitanao any Solala misy azy daholo ary mpiavana daholo ry zareo reny dia zao mifindra monina ty aminao izy tompoko ary zay ny isan'ny mampaheriny zareo reto mifindra monina ty aminao izy fa entiny miaraka aminy ny kolotsainy ny fivavahany ny fomba mampanaony indrindra ny fitenenany fa tsy misy karana mihitsy na dia teraka teto aza ka tsy mahay miteny karana fa nohatra kely amin'izay tsika malagasy tsika rehefa mifindra any an-tanin'olona ny zavatra ataontsika voalohany indrindra dia zao ajanontsika aty Madagasikara ny fitenitsika ny zanakitsika teraka tany tsy mahay miteny malagasy ajanontsika aty ny fomba fitafitsika ajanontsika aty ny fomba amampanao atsika fa ny endry zareo dia entiny manaraka azy zavatra fotsiny tsy tantoky fotsiny amindry zareo rehefa miresaka aminy ianao dia zao rehefa anankitelo ianao zany miresaka aminy hoe eo misy indiana anankiroa na karana anankiroa dia eo anao miresaka miaraka aminao loha hevitra anankiray nresahana vetivety izy mivadika amin'ny teniny dia isa misy no miteny amin'ny fiteniny zany hoe ianao zany tsy mahalala tsy fantatra tsony hoe mifosa ve ty olona ty sa mitetiky ny aninona mitetiky ny aninona satria zay fietsika zay rehefa ohatra ka miteny amin'ny teny tsy fantatry le olona anankiray io manoloana io anao dia efa tsy fahalalam-pomba zay zavatra zay dia zany natsana sy dia be dia be zavatra tokony ianarantsika amin'ny karana
mijaly ny karana sasany fa ataontsika menakavy ao anaty kitapo daholy anankiray mitovy rehefa karana hoe raha voakarana zay a dia mpanao bizy zay a dia mpanondrana ny arem-pirenentsika izay zavatra zay dia tena misy tompoko zany ary tena marina zany fa misy koa nefa ny karana tsara tsy manao an'izany dia ohatra zany koa misy koa ny vazaha zay tena ratsy fanahy fa misy koa vazaha tena tiatsika dia misy koa azange malagasy ratsy fanahy fa misy ihany koa ny malagasy tena tsara fanahy ka aza dia atao anaty kitapo anankiray ohatra zay loatra ny olona rehefa miresaka aminy ianao fa tsy dia fahalalam-pomba sy tsy dia fahaiza-miaina koa zay zavatra zay misaotra tompoko saotranao afatra tsara fantatra ihany koa zay fa iresaka ho ianao aloha sika mety mifandray amin'ny vaovao sy ny zava-nitranga teny amin'ny anteny mira ihany ny fanontaniana nentina tamintsika atao anatin'ny ho ianao inavy ny fomba atao na mety hoe fitaovana na zavatra ampiasaina analana fofona amin'ny vatana fantatrareo ina mety hoe fombafomba atao ialana amin'ny fofona amin'ny vatana fofona vatana misasa dia mampiasa lamy dia zay ngamany raha anao manokana zao ina amin'ireo fomba inona no ampiasainao zany misasa dia mampiasa déodorant dia zay ihany ngamany misasako dia manao madio gel douche dia déodorant mandraparivony andro tsy mahay mahandro dia misasa dia inona koa tsy na voasary makirana mielika ohatr'izany dia na alamo ny ampiasaiko ohatra hoe maimboelika ohatra alamiko possible be mahandro matetika ny anazy zao ohatra hoe mahandro a dia manao déodorant na alamo rehefa alamo déodorant impiry isan'andro ny tokony hoe misasa intelo maraina tanjo ariva raha ohatra anao aloha tsy maheno a za tena satria za tsy tia ilay fofofofona dia amin'ny vatako zany tonga dia hitako hoe tsy maheno satria za misasa foana mahandro misasa foana impiry zay misasa foana zay maraina ariva ianao ve zao mahavita an'izay sa inona fomba ataonao zao tsy ampisy misasa ny asasa ihany fomba atoro aloha zao dia midio tsara dia rehefa avy midio dia raha ohatra tsy tianao isy fofofofona amin'ny vatanao dia ny alamo mora zao dia izay dia voasary makirana zaraina roa iny dia ahositra amin'ny elika tongotra misimisy froma reny ohatr'izay tsisy fofona za aloha mampiasa tsisy mahandro ihany ka mahandro amin'ny savony tsara mahandro isan'andro zay misy mihoatra indroa arakaraka ny olona ankoatran'izay mety hoe alamo akoatry ny alamo misy olona mampiasa an'izany ihany aloha tsy fantako andramose manokana zao inona dia mahandro ihany mahandro isan'andro zay zany atao mahandro isan'andro fanalana fofona vatana ny olona rehetra aloha anatin'ny fitsipiky ny fahaiza-miaina sy ny fanabeazana maha-olona dia tokony hanana fahazarana midio sy misasa isan'andro na fotoana inona na fotoana inona angamba tsy misy afa-tsy izay tompoko mety hoe mandahitra reny fa vonjy maika ihany fa tsisy afa-tsy ny hoe fahazarana midio sy misasa isan'andro ny midio sy misasa zay ny tena miverimberina teo mipetsaka sa mety hoe ampy ve zay mety hoe tsy ampy satria misy tokoa ny fitaovana hafa tahaka ny hoe voasary makirana tahaka ny hoe alamo anisan'ny teny teo akoatr'ireo hoe déodorant zay efa ampiasaina amin'izay manokana mihitsy moa zany ireo ny tena hoe ampiasaina amin'izay asa misy hevitra ny aloha zany ny tonga dia tenika dia ampiandohana ny olona salama dia olona tsemboka zany hoe mamoaka atsembohana fa iny atsembohana iny raha mijanona ela eo amin'ilay vatanao dia mivadika misy fofony iny
dikan'izany zany rehefa anala fofona zany aloha dia voalohany indrindra zany aloha mandro manala an'le atsemboana iny rehefa afaka iny atsemboana iny a zay ianao vao mampiasa alamo na voasary makirana na déodorant dia io arakaraka mifaritra raha ty Antananarivo aty zao ohatra ka tsy dia metsiketsika firy ny asanao a tsy dia mampiasa vatana mety indray maraina isaky ny maraina ihany na isaky ny hariva ianao mandro fa raha mifaritra tany misy mafana ianao a ndraindray intelo inefatra indimy inenina ianao a mbola tsemboka foana ka iny atsemboana iny a le alana tsy mety zany raha hoe tsy nisasy ianao tsy nidio dia manisy alampo fa avao mainka zava-dozy eo am'le déodorant ndray déodorant misy maro karazana misy an'le ahositra misy efa fofona mba jereo ihany koa zay mety amin'ny vatanao satria mitoe-batanao manana ny maha ianao a dia misy an'le asianao déodorant ihany le izy a dia tsy misy fofona tokoa manitra fa misy atsemboana be deaibe hita varitra indray a aty dia manahirana ihany koa zany indrindra hoe mandeha mariage ianao a efa fetinao ale a mianjaika ny olona kanefa ianao a dia lena daholy a ny any ambany elika rehetrarehetra ny tsy karazana ny kiraro koa ohatran'izany ny kiraro matoa ianao froma dia tadio tsara fa tsy misasy ianao zany zay ny dikany any amin'ny tongotra io tongotra anao io a andrama akao vato a na akao borosienjaketsina dia kiso isan'andro fa misy atsemboana misy tseroka fotsifotsy zay miala avy amin'io tongotra ao io ka rehefa afaka ao reny a na tsy mila déodorant azy ianao na tsy mila ninina any amin'ny tongotra dia afaka io fa ny aingina aloha tena mampahafaka ny froma dia carbonetra voalanao dia hosolo carbonetra fa iny efa miala dolidoly a dia araharota manomboka avy amin'izay mikosoka ny zavatra zay fa ianao ihany ny sahirana fa ny problema dia ty ny fofoka elika holo dia tsy amin'ny tompony fa ny olona manodidina zany no tena mahaino azy tandremo akoatr'izay misy mety hoe raha ny filazan'ireo manampahaizana koa hoe misy ny zavatra maromaro mety manampy an'izay atsemboana izay na manampy any koa ny fofona ao anatin'ny atsemboana mety dia mbola fantatsika na mety dia voaresaka dia anatin'izay ohatra ny sakafo hohanina ny sakay hono anisany manampy an'izay ny tongolo ihany koa ny sigara ihany koa ao anatin'izay mety manampy ny atsemboana izay raha ohatra ka zany ka tena ao anatin'le hoe tsemoka matetika dia mety ireo karazany zavatra ihany koa no tsara ahena kely fa ivadika anatin'ny portraitsika raha mora favoria mino isika fa efa betsaka no mahafantatra azy a vitsiny tsy malala azy ao anatin'ny mozika eo amin'ny mety hoe tononkalo ny fanaovana rima amina hira anankiray a ny fiainany indray kosa no resantsika ao anatin'ity portrait ty vahiny eto amin'ny jemine artiste amin'ny vitamine mahafijalojininy raha rafasina profil voka tsara le style ao anatin'le drill nalovako tany amin'ny ville ny oraka daholo ny kile re araka nanarahantsika teo a hira mora indray no vahiny a atao anatin'ny portrait ho any androany fahafantarintsika ny fiaim-piainany a na tonga azy ho lasa mpanakanto a sy ny mety hoe izay mbola tsy fantatritsika makasika ny hira mora favori ndao raha anazy ny resadresaka izay ny fanaovana taminy raha navy manana hertina no tena anarany raha mora favori izay kosa no anaram-bositra alalany maro azy lehibe teto Antananarivo manambady ary mananjanaka valy mianada 13 izao ny isan'ireo hira efa navoakany ary ankoatr'io dia manoratra tononkalo sy milalao sary miatsika ihany koa hira mora ireo raha fitina amin'ny ankapobeny ny momba azy fa ireto koa sary ny mikasika ny tantaram-piainany iray manontolo tsy style sakalava tsy style sakalava wa tsy style sakalava tsy style sakalava wa ovay jokonso am'zay azony hira mora tantaraina fofoy aminay ve ny fahazazan'ny hira mora fahazazako ipempialany vato ny ana tsy sainga tsy manana CP satria mbola kely dia maty mamanay dia nitaizan'le zandrinay dia anala CP mihitsy dia dadalay natoro tany amin'ny sipo dia tsy ninambara aloha zay ny alina
dia maraina fa tsy andeha nala sepeto le miara-mianatsananay hoe ndao fa ndao ve toko nikary maraina ny lavy le rena ngava ndao satria efa vita daholo any le inona moa rehetrarehetra dia nandeha dia reny atoko nikary marainako dia no dia any tany mbola tsy nenambara tany fa olona teo kaikinay ny vary no meny anahako dia samy vary le zandranay dia raha vanjerena ny anarako tany anaty le karabaraba reny dia tsy teo nefa raha mora nazoto nianatra za misy koa nefa vao may miaka amin'ny anatra raha mora teo amin'ny tany ali satria tazy le zandranay dia afa-tsy natany raha tsy dia mianatra lezony fa tonga avy mianatra ny tany dia mitaiza dia riva ndraindray mianatra riva dia maraina dia ohatr'izany nanomboka teo zany raha mora nanao ina amin'izay nanomboka teo rehefa tsy nianatra tsy namely tena dia mbola tsisy asa dia mahita asa zao dia mahita karama zao dia mihinana zavatra makarama dia matory amin'izao mihitsy amin'ny alina dia tsisy ray aman-dreny mihitsy tsisy ray aman-dreny fa aveo dadana rehetra nanambady namety amin'ny tokantrano rery dia ina nataonao na hoe nafahanao namely tena rery teo aloha dia nisy mpanao vatsoa teo kaikinay dia nianatra vatsoa teo dia nay dia lasa nanao vatsoa teo dia taterina moa afaka ohatran'ny olona rehetra amin'izay za tsomba napiny tsamina kely ahy zany tsomba napiny ny olona nahita an'izany mihitsy ndray tanàna aminay mahita mihina dia tsy mahita matory an'izao tsika zany efa nandro fotsiny namatory an'izao mihitsy fa nenatsika nefa tsy nenamary tany zany efa nentsika tamin'ny mbola kely za tsy dia zao za lehibe zao a mbola kely a tsy mijapy ray aman-dreny zao za lehibe zao a za tsy mijapy vady tsy mijapy rafozana tsy mijapy ray aman-dreny tsy mijapy mpandrakana tsy mijapy firenena avy ivelany zany mamelona ny tenako hatramin'izao raha izay no mikasikasika ny fahazazany raha mora inona ny tena antony nahatonga anao hoe ny hira dia teo amin'ny firy-taona teo ianao no hoe lasa mpihira 2008 any ny hira dia le ny hira tsy nieritreritra no artiste fa nanaonao fotsiny nataotoko fotsiny io fozahorana iny dia nalaza dia nitadiavin'olona ny CD dia mividy dia nandeha fa ihany manaraka dia malaza dia misy mianto fa ampisehoana dia lasa artiste ho azy teo fa tsy nieritreritra anao no artiste inona no mety hoe asa nieritreretinao tamin'ny mbola kely zany tsy nieritreritra fa mandeha fotsiny eo dia tsy nieritreritra fa io rehefa makianana mako manle ny ambinina tsika mazany ambinina za toa tsisy sepe nefa manana trano telo ray pe folo ambody rano ray na soavina ndray na fotovorona la kirana fotovorona raha olona baka polisy 5 raha mbola manahira anazy manoa zany raha vita fianarana nefa tsy mahita asa noana kely amin'ny mobera rehefa vonjy ny fanahy dia nasolomasina ohatrina tsy miverina anjato fanao dia mandiova le lanitra vaovao kaiza marina raha mora ny andohan'le hoe raha mora favori any le raha mora aloha natonga le raha mora nantomikilarona sisa tamin'ny mbola kely dia vetahana vavindrenay mora manana dia ve taterina le bebe nanao lira dia lasa mora favori ary favori mihitsy mbola teveriko mpianty teneniko ty zara raha nisy an'ity raha mbola artiste anao ka mbola tsy nanao vampianatra teo akatso fianarana antonkiranao zany resaka anao artiste anao zavy zany favori zany artiste favori premier 4e année sipa raha mpampianatra tena akatso no manahira akatso andana makeny amin'ny mora fa itonkira mora mety fianarana 4e année vehivavy tonga taty amina dia mantandry ina dika an'ity dia adika ina dika onatra mora mety hoe ovily anao natsapa tena hoe lasa ny nanomboka hoe olo malaza vovoaka mihitsy fozahorana dia lasa olo malaza fa efa nanao tonkaly ranoray ihany aloha hita tamin'ny 2004 raha ny audio an'ity dia 2005 ny clip dia any dia efa nalazalaza kely inona ny tsapany raha mora hoe niova teo amin'ny fiainanao hatramina olo malaza anao niova fantatr'olona dia toteny amin'ny tena retsaretsa na namanaiza na mpiray-monina dia niova mihitsy ka misy fiovana ihany aloha manambady aman-janaka raha mora amin'izao manambady aman-janaka mivadiko ray zanako valo enina amin'ny mamany otrinahoana zany za mihitsy izy ka zany hoe te manoratsa ary misafiry teo zao raha mora ny sanganasa efa foronao raha hoe ny hira nresantsika mety efa misy anakifiry zay hira zao 3 amby 20 volume 8 izy zay dia film 2 dia tonkaly 2 manana azy miaraka amin'ny anjely misy misoko vavaka efa nitotra rato fanaony tsy mijanona nohanina ihany nohaninay tafina ihany tafinay tonony any anaranay zay hoe kristianina eo amin'izay hira zay indrindra ohatrany ahoana ny fomba fanaonao rehefa ohatrany hoe anao ny fanodinana andrakitsary ny fandraketana andrakitsary ianao daholo ve sa misy miara-miasa aminao indrendray za daholo dia indrendray misy miara-miasa ihany dia za mora fa manao le rakitsary ratsy raha le sary asy be tsy ny olona rehefa mividy amina tsy mijery asy de fa ohatrany olona anaovy le fantsy raha mora le miady rima dia le fantsy zay nandaovan'olona vola tiambo
raha mora zany amin'izao tsy manao asa fa tena hoe io asana mpanakanto tanteraka ny ataonao. Zegny fidizay manana fidiram-bola afaka fa io zany sady vadinazy io moa le sady filam-bola io fanalana azy. Za koa tiako mihitsy zany le mampiprevy an'izao tontolo zao mihitsy am'le fahaizako mihitsy le fahaizako le manam-pitafata de mampiady rimo de ampireviako aloha zao tontolo zao no alohan'ny ataperanay andriamanitra ty tamaso za mba alefaso ataovy mavoaka sady raha mivarotra ataovy mandeha na ady hoe mampime tsisy mandefa nirako daholo ny télé efa ela ny anse matoma lafo be de be merci mon dieu. Saratsika raha mora tamin'iny ampahana tononkalo kely iny manao ahoana ny fahitanao fiainanao amin'izao raha mora raha oharina amin'ny zavatra niainanao tamin'ny fahazazanao. Ka ny fahazazana hita misy rehefa zana de le milalina aloha eny de moaty zany de malotoloto eny de mijalijaly eny fa rehefa lehibe niova ka niova mihitsy na le saina ary mihatra hoe miasain'olony lehibe miasain'olony lehibe niova. Raha mora ve mieritreritra ny hijanona ho artiste sa hoe misy fikasana hafa ny aoriana any? Misy fa tefa tsy tahitoniko aloha tena keto miatombotra amin'olo izy. Le artiste zany io ihany mpa mety eny afa ohatrany ihany fa anao ferme tsy le tsanona ataoko any fody vorona any ancure de any de anao ferme mihitsy any anao ferme aloha any de vadinasa le artiste. Be mihitsy tena vinao le inona zany fiompiana aloha tety fitompina de iopo mihitsy zay mihitsy zany afa tena zay mihitsy zany tono zava-atao apetsako tandrona ray alohan'ny ataperanayko fiompiana satria tsisy retirety asako ty de na mora tsy mety nono na mira na tsy mira ho manafona. Ena ary misaotra raha mora nanaiky ndrezadrezaka taminay amaranantsika azy ngamba mety afaka manao tononkalo kely ho an'ny mpijery ve raha mora. Zavaka manao tononkalo alo mijery satria nanontaniana teto za rery de zao alohan'izay andeha fa tapitra amantarana eto an-télé za moa le varotra mandehandeha fa reto daholo le CD. Mora zay maramora azy zay mafinaritra aminy de ny fantsora sy ny fijoroana hoe zaraka ohatra zao ty zao tianao tsara tsy tianao za zao. Resaka vaovao kely ndratsika. Zavanitranga tany Kanada tany nandritra ny fandraisana n'ireto mpitandro ny filaminana ireto dia nisy ny mpianatra Ozandary izay safotra ny anjera nanoloana indrindra ny Prime Ministre Justin Trudeau. Mentored me and believed in me and who have forged the path to this very special day. Afakely ity zavanitranga tany Regina Canada ity. Mpianatra Ozandary roa no safotra nandritry ny lanonana izay natrehan'ny Prime Ministre Canadiana Justin Trudeau. Izy ireo izay efa nijoro ora iray teo eo. Raha ny fanazavan'ny Sergent Major Tammy Patterson, tsy vao izao no nahitana mpitandro ny filaminana safotra anatin'ny lanonana fa efa matetika. Nambara no antony nahatonga izany ny fijoroana ela loatra sy ny tsy fahafahana mihetsika. Ireo zavatra ireo izay miteraka tsy fikorianany raha mivantana. Nandritry ny lateny nataon'ny lehiben'ny mpitandro ny filaminana Brenda Lucky ny iray no nianjera ilay lehilahy ary nanafitra azy ireo namany. Fotoana vitsy taorian'izay nandray ny fitenenana ny Prime Ministre Justin Trudeau ary nianjera ny iray fandrony izay tovavy ka ny famonjena. Tapaka indray araka izany ny lahateny nataony. Obviously we are all aware that reconciliation is a process that needs to touch all Canadians and all institutions. Ankoatr'izay, fantatra ihany koa fa somary mafana ireo fanamenamena ireo. Voaray zao zay zareo tsy voaray hoe tsy mataty rito moko adiny ray miandro hitatsika ny toyany iny intsaka toetry ny andro farany.
toetrany andro izay tsy maintsy ho resantsika any mahakasika ilay angondraona na hoe andro ratsy ihany koa moa ny fiantsoana azy any amin'ny faritra avaratry ny nosy amin'izao fotoana izao mbola tsy rivo-doza izy saingy efa nandefa kosa ny fampandrenesana ny avy ao amin'ny meteo Madagasikara ary araky ny hitantsika io ny mety tia aloha zany ny sary ny avy amin'ny zana-bolana farany teo ary araky ilay hitantsika teo ny mety ho lalany kosa atao anatin'ny andro vitsivitsy izany hoe ny 24 ny volana mars izy no hiditra ao amin'ny faritra Sava rehefa rivo-doza cyclone tropical izy amin'izay fotoana izay ary dia iodina manaraka an'iny ary voaka aty amin'ny ranomasina io misy ny alarana 17 io ny fivoahany amin'ny 17 ny volana mars. Ireo faritra rehetra maitsomaitso hitantsika amin'ny sary ireo Sava, Diana, Sofia, Analanjorofo, ny faritra Atsinanana, ny faritra Laotra Mangoro, Boeny, Betsiboka ary ny faritra Analamanga dia efa mahazo ny fampandrenesana izay ao anatin'ilay filazana miloko maitso araka izay fampandrenesana rehetra misy ihany koa ny mavo aorin'izay ny mena aorin'izay fa ny maitso aloha zany no an'ireo faritra ireo ary dia hoenotsika vetivety ny afatra avy amin'ny meteo Madagasikara mikasika ny fepetra tokony ho raisina ao anatin'izay loko maitso izay. Andao raha entana fiatrehana rivo-doza miaraka amin'ny meteo Madagasikara raha mahazo ny filazana miloko maitso na filazana fanarana dia midika fa 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavany rivo-doza. Zao avy ary ny tokony ataoko. Tsy miandriaka itsony aho, mba mafisiko ny trano. Mampilaza ireo tompona andraikitra raha mahita azy mety hitera-doza. Tehiriziko amin'ny toerana azy hoantiko ireo atota taratasy sy fanafody. Tsinjoviko manokana ao anatin'izany ireo olona marefo sy manana fahasembana ary manaraka tsy tapaka ny vaovao momba ny rivo-doza aho. Izay ny fepetra tokony raisitsika ao anatin'izay faritra izay satria isika eto Antananarivo ao anatin'izay ianareo any avaratra manaraka ihany koa dia ao anatin'izay ny faritra Atsinanana ao anatin'izay ihany koa ary dia mifandray amin'izay indrindra ny andro rahampitso dia efa somary ho tsapy izay satria homaloka ny faritra avaratra, ny faritra Toamasina ary ny eto Antananarivo ho saron'ny rahona saika mandritry ny tontolo andro mihitsy ny faritra ankoatr'ireo Antsirabe, Manjanga, Fianarantsoa ary Toliara no azo atao hoe tsy misy ny orana ary ifandimby eny ny masoandro sy ny rahona. Toliara hatrany no mafana indrindra 7 degré Celsius miakatra ihany koa nefa ny maripana mangatsika indrindra 12 ny any Antsirabe. Ireo ihany koa ny maripana ho an'ny faritra hafa rehetra izay mety misy antsika sy ny manodidina azy. Ny fiposahan'ny masoandro mbola tsy dia misy fiovana loatra amin'ny 9 latsaka fefa ny miposaka amin'ny 9 sy 10 minitra no ilentika. Izay no azo ambara mahakasika ny toetry ny andro sy ny logité inona no resantsika dia mifampahiretsika menakavitra vao eo ny cyclone lasa vao eo nisy an'ilay tangoron-drahona iny tery avaratra tery dia zao indray zany avaratra Atsinanana engany fotsiny mba mifampivavakatsika mba tsy dia amely mafy firy. Izay no irariana ary dia mirary alina mahafinaritra antsika rehetra ihany koa rahampitso amin'ny fitora sasandray logité manaraka. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers, vous a présenté
Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Irana avokoa ny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, miramira-ndava ny ankonana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankonanao. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Slippers, samatsamatsirizany zanako izany. Couche slippers manolotra anao Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Logité.